Akoatra ny tranganjavatra samihafa dia isan'ny loza matetika pitranga ihany koa amin'izao fotoam-pahavaratra izao ny firodanan'ny trano ary ao anatin'izao vanim-potoana izao indrindra raha moa no manao ny aintsy ho zavatra ny sampana mpamonjy voina. Ny asa dia ny asa ary tsy ny amboadidy ny mpamonjy voina telo andro nisesy izao indrindra amin'izao vanim-potoana manorana izao. Hatramin'ny 8 desambra lasa teo tokoa dia nahatratra 5 ny firotsahany an-tsehatra notanterahan'izy ireo. Manerana ny renivohitra ary nahatratra 7 kosa ny vonjy voina. Vokatry ny orana ny kija dia nisy trano nirodana tetsakady fotsy sy androany tamin'ireo ora maraina ka olona misa 3 no ho namoiny ainy nirodana ny trano hoy ny mpamonjy voina. Amin'ny ankapobeny dia trangana aitrano kosa ny tena betsaka. Isan'ny tranganyizany aitrano izany dia tsy 67 hektara atsimo, tsaramasay akorindrano, anosy vavaka, ampita tafika ambody afotsy ary nisy transformateur an-jirama ihany koa nirehatra teny akadidramamy. Ary farany nisy cours circuit nitranga teny amin'ny fodidrafitrasan'ny commune eny Tsimbazaza. Nilaza ihany koa ny mpamonjy voina fa niroso tamin'ny fanapahana hazo maro na abatage isan'izany teny Mahamasina izay nahitana hazo ny anjera tamin'ny tranon'olona sy teny amin'ny hiprimature ny mazo arivo izay nahitana hazo tapaka maro vokatry ny hiorambe mivatravatra zany rivotra.